Manao tompoko, mba saika haka an'ilay fiche de renseignement azafady. Ny tao ambany no tena hoe tonga dia miakara en porte 202. Ie. Efa natoko madinika mihitsy. 200 moa? Fa andeha aiza hono izany ry ty? Mba afaka manao. Ah, mila mahafantatra kely zavatra vitsivitsy momba anao aloha sy ny complet ve ny dossier anao zay vao afaka manome anao an'ity fiche de renseignement 200 ariary ty ahako. Ka efa anananao ve aloha le attestation de réservation de billet d'avion? Raha mbola tsy anananao a dia afaka tonga dia mividy billet koa ianao. Tsaratsara indrindra rehefa tonga dia manana billet ianao amin'izay malakilaky kokoa ny fanamboarana ny passeport-nao. Manaraka izany a, mila ny attestation d'hébergement anao any a, latsaky ny 3 mois ein, alefan'ilay olona avy any izany. Mila koa contrat de bail anao raha ohatra ka ianao ka efa manana trano any a, trano hofaina moa izany, mora efa manana trano koa ianao efa mividy trano any dia mila ny taxe foncier anao izahay a, ary mila ny réservation hôtel raha ohatra ka tsy manana ireo trano rehetrarehetra ireo ianao. Mila koa ny assurance maladie anao aty sy any. Mila trois bulletins de salaire plus contrat de travail CDI ny tsaratsara kokoa a. Ary raha ohatra ianao ka mpianatra dia mila attestation d'inscription sy bulletin de salaire satria ianao tsy maintsy mila mianatra ianao sady miasa any a, plus contrat de travail anao CDI na CDD. Raha ohatra kosa ianao hanao makrely dia mila ny lisitry ny client anao rehetra manomboka any amin'ny kely taona ka hatrany amin'ny be taona indrindra. Mila koa ny avis d'imposition anao 2022 2021 sy ny hetratranonao aty Madagasikara. Mila koa ny groupe sanguin anao a sy ny test VIH, grippe, hépatite, manala mony, manala panda, manala hodi-potsy a, ny anaran'ny vadinao sy ny sipanao, anaran'ny papasosinao. Mila an'ireo renseignement ireo zay a, zay vao afaka manome anao ity fiche de renseignement 200 ity madame. Anananao ve ireo? Wow!